تفيد جاكوس حوانا تنفا كالازارنا نفا فولتانا نيورينا نسيكو ليمبون إسو با إتزبيو ريركا إزرو مزفتون زو ميسني طول تشاما نوكا نواندو بيانات إزايد جاو مني تانا فوالو أنفانا دي دينا بيشان Ao anatin'ny fanimboana ny fankalazana ny fahafolo taona ny sekoly tsy miankina ISUP Etsibeoririka dia nanao tolotra ho an'ireo mpianatra amin'ny taona voalohany izy ireo amin'ny fanomezan'ny sekoly vatsim-pianarana ho azy ireo manazava izany ny talin'ny sekoly. Eto amin'ny ivotoerana ISUP Institut Supérieur Privé Professionnel Beoririka Bitany Station Galana amin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana oktobra ny test de niveau idirana ho première année. Mariana fa petraka ny fanontaniana hoe maninona ny supno manome bourse ho an'ny première année. Repianatra anaraka ny lalam-piofanana commerce international droit transit et douane comptabilité finance ka miditra première année rehetra dia mahazo saram-pianarana ato amin'ny sekoly ahafahana zany a mampandray anjaran'ny mpianatra ho hita eo zany a ny assiduitehany ny ponctualitehany ary ko a ny ezaka amin'ny notiny dia zay no azahoany feno an'la bourse mandray bourse daholo ny mpianatra première année. Inona ny antony mba ezaka zany a ampiroborobona ny fampianarana sy andrisika ny mpianatra malagasy a zay no azo ny ISUP atao amin'ny fankalazana fenombo fety fiatombohany fankalazana ny fahafolo taona amin'ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo dia ny mpianatra rehetra mianatra zany a dia mandray bourse ny première année amin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana oktobra ny test de niveau ahafahana miatrika an'izany taona voalohany zany ary ny fanombohan'ny fianarana dia ny fahadimy ny volana novambra. Marina fa taranja maro no misy eto anivon'ity sekoly ambony ity toy ny sampana lalàna sy ny fitantanana ka ny fanombohan'ny taom-pianarana dia ny fahadimy ny volana novambra izao.